Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Anjara voasedra. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'ny finiavana, Tovo, Tsiry niaraka tamin'i Salohy ary Miray. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mbola be dia be nga ny lamba an'olona ho sasan'i Neny ao azafady? Ie, tena mbola betsaka tokoa akia ireto a! Fa hanampy anah nga ndry? Samy firy enao io no miditra e? Amin'ny roa izany miditra ry Neny e! Fa aleo ary aloha ianao ampiako dia amin'izay vetivety dia vita e! Hay, ka mandehana ary aloha alaivo kely ilay savony eo ambony latabatra ao e! Efa ho lany mantsy ity ampiasaiko ity ko! Eny ary e! Ndry ity zanako e! Tena ontsa loatra ny foko indraindray mahita azy manampy ahy amin'ny asa ato an-trano. Sady amin'izay koa mbola mianatra. Nefa atao ahoana fa fiainana daholo izany e! Ity ry Neny ilay savony a! Dia aleo izaho eto no hanampy an'i Neny. Eny ary e! Na izany aza, aza dia mandrera-batana be loatra ianao anaka a! Ataovy miadana dia izay tsy vita eo ataoko milamina eto ihany. Fa angaha moa reto tsy lamban'olona ho aterina rariva ka! Nefa anie izao ka efa amin'ny 11 sasany e! Reo ve ho maina intsony? Ie, ka ho aterina rariva mihitsy anie ki ireo e! Kanefa reo ve dia tsy ho maina amin'izao andro maina be izao e! Ka raha hariva be loatra kosa ve reto vao vitanao dia ho maina intsony ve ry Neny a? Aleo ataoko haingana ka! Sady Neny koa anie mba reraka e! Fa tsy hoe za ihany koa no reraka. Ka Neny anie ki efa zatra e! Tsy mba ao an-tsain'i Neny intsony ki izany hoe hakiviana amin'ny zavatra atao izany a! Ary tsy ren'ny vatako intsony izany hoe harerahana izany. Efa mandeha ho azy eny ny ahy fiainako e! Ny fiainantsika mianaka moa izany e! Mampalahelo anah loatra kosa izany tenin'i Neny izany ka! Tena marina e! Humm, aza malahelo amin'izany ianao anaka fa fiainana izany an! Ny hafatro aminao fotsiny dia hoe tohizo ny fahendrenao. Dia ilofosy hatrany ihany koa ny fianarana fa io no antoky ny fiainanao e! Aza manahy ndry fa hiezaka Neny hanampy an-dry hatrany. Izany an! Eny re ry Neny tiako a! Matokisa ianao fa hiezaka mafy aho e! Dia ao aloha hofihiniko mihitsy izany Neny tiako izany. Ayy! Ao ary. Ao ary e! Zay aloha ry Neny fa handeha amin'izay za a! Efa miray sasany mantsy izao ka soa dia tara eo. Sady efa vita koa ilay sasa lamba fa manasa izy Neny e! Eny akia ry Onja a! Dia mazotoa ndry! Ary endre tsara izany zanak'i Neny izany a! Eny re ry Neny malala ô! Tena mampalahelo anah mihitsy ity reniko ity ka! Matokisa ianao ry Neny a! Fa any ny andro mbola ho tafita ity zanakao a! Ary amin'izany a, dia ho tolorako valim-babena tena goavana be ianao. E! Aza dia variana be ohatran'izao ry sipakely rehefa ety an-dalana a! Manjary voadona tsy fidiny mantsy nareo ko! Azafady ry se fa tena nisy zavatra nahavariana kely anah a! Na zany aza mba le lalana zorana aloha mba ifantohana e! Ety ampovoan'arabe nge tsika e! Midika izany fa. Mila mailo satria mivezivezy eo daholo na bisikileta na moto. Ny quatre quatre sy ny camion. Ka sendra ho sendra ny tsy ampoizina ko. Ianao koa dia mahay miresaka. Nefa misaotra anao tsy nisorona niteny an'izany e! Dia za io ry se tena maika be a! Sendra mantsy za tara eo ko! Fa mandra-pihaona aloha ianao a! Ary manantena mbola hihaona aminao any aoriana any a! Hay, eny ary ry iza moa aloha e? I Onja, ary se mba iza? Hay, za aky no Seta. Dia mandehana amin'izay ary fa sendra ho tara eo ry Onja a! Eny ary e! Veloma Seta! Eny ary e, veloma! Mba lafatra koa anie izany sipa kely izany e! Sady tsotra malefaka ery. Ny endriny toa marina raha tsy tena maha te ho tia. Ny bikany amin'izany tena mahambabo avy hatrany. Ary ilay tsikiny toa tsy mety lany. Tena hoe aminazy ny hatsarana rehetrarehetra e. Fa lasopy firy vilia koa ary no hanin'i Seta tany no izao vao tafaverina e? Tch! Mety lasopy tongotr'omby ngamba no nohanin'i Lery dia mbola variana nikory taolana tany ko! Sa tsy marina izany ry Seta a? Hay moa hoe hihinana lasopy no nialako teto. Mba marina anefa raha tonga tany amin'izay mpivarotra lasopy izany akory a! Ohatry! Dia inona fotsiny izany no nandan'ila adiny iray tany ka a? Nga hita fa mba mandehandeha letsy a! Mandehandeha. Mijery izay mahasoko. Humm! Inona koa fa mety nandeha nampiaraka tany angamba io dia mody nanadala fotsiny. Eh, sipa aza tsy ananantsika amin'izao a! Dia elah zao ve lty no tsy manana sipa? Tss! Dia inona no sipako eo e? Hafa ange nareo e! Humm! Tsy maika amin'izany sipa zany mihitsy aloha tsika a! Maha be dépense fotsiny mantsy ireny. Tsika telo reto zany ry izy mitsam be sangisangy fotsiny kemp mbola samy celibataire daholo a! Ndry kosa aloha ry Ainga fa manana fa aza de mandainga eo a! Tena mbola tsy manana sipa zany aho e! Aiza kosa e! Fa saingy hoe misy olona mba tiako hiaraka amiko aloha any e! Zany? Ie. De mba iza hono zany ny anaran'izany bandy zany ka ha? Any izy any e! Eh! Dia tsy aky teny anarana zany izy io a! Hita hoa lesy! Mbola ho fantatrareo eo ihany izany e! Fa miandrasa kely aloha. Eny ary e! Fa tongava amin'ny tanjon'i Irina zany ko! Dia tanteraho soa ireo vinavinaina e! Misaotra lesy ry Seta a! Humm! Humm! Raha mba fantatrao mantsy ry Seta a! Fa ianao anie ilay efa notsiriritiko hatramin'izay ka hatramin'izao e! Nefa tsy mba tsapanao mihitsy hoe mitepo fitiavana anao fatratra ny foko. Mino aho anefa fa mbola ho tsapanao izany indray andro any fa tena tiako ianao. Ionja! Ionja a! Nga zany ndry io tsy mianatra no mbola matory ihany e! Andro efa fito mahery anie izao e! Mianatra ary neny fa amin'ny sivy vao miditra. Hay! Sady ohatran'ny reraka be za zany. Enao anie efa teneniko anaka hoe aza dia manao reraka be loatra ho ahy e! Zao mitaky ny havizanana. Esy! Efa lasa zany ry neny a! Sady asa efa vita tsy ampiana nenina zany koa e! Ka mifohaza amin'izay ary aloha ianao teo misakafo e! Efa tena mangatsiaka eo ilay vary maraina kely. Mandehana aloha ry neny mba alaivo kely anie azafady a! Tena kamo be mantsy za zany hohaniko. Eny ary e! Ndraso aloha. Merci neny a! Fa maninona koa ary ny saiko no tsy mety miala any amin'ilay tovolahy hitako omaly iny e? Tena hoe lasa mifantoka any aminy tanteraka mihitsy anie aho izany e! Inona ary no mahatonga an'izany? Ty ary ny sakafonao ry Onja a! Dia mazotoa an! Tena ohatran'ny tsy te hihinana tapaka indray izaho izany ry Neny ka! Oudjy! Fa marary ve ndry ity e? Tsy marary ary Neny fa ohatran'ny hoe malaina be fotsiny izany. I Onja a! Teneno amin'i Neny moa izay mahazo anao e! Mijaly anie Neny mahita anao malaina kely ohatr'izao e! Ndrii! Tena mahaontsa anah loatra Neny ity ka! Tena tsy zakany mihitsy ny mahita anah milofika ohatr'izao. Kanefa anie za zany te hitroatra mafy fa tsy afaka e! Toa ohatry ny hoe voageja be izany izany tenako izany. I Onja hoa! Teneno an'i Neny hoa izay mahazo anao. Ao moa teneno fa vonon-ko hihaino sy hamaha ny olana mahazo anao anie Neny e! Aa tsy misy n'inon'inona hoa! Aza dia be fanahiana ohatran'izany moa Neny e! Mety reraka loatra fotsiny aho angamba dia izany no mahatonga an'izany. Ka io amin'izay ary hohano ny sakafonao dia miomàna e! Sao dia ho tara eo mantsy! Eny ary Neny a! Ao fa hifoha amin'izay ary za e! Dia aleo aloha handeha ho any amin'ny douche vao hihinana an'io aho. Eny ary e! Aza ela be ianao fa sao dia ho tara eo an! Iôô! Teto aho omaly no saika nahadona an'ilay tovovavy kely tsara tarehy iny. I Onja hono ny anarany. Dia mbola mety hifankahita ve izaho sy iny sa mety hoe sady voalohany no farany ilay omaly iny? Mba andraso lesy ry Seta a! Nareo zany koa toa ohatran'ny hoe manidina be mihitsy mandeha ka tena tsy araka tsony mihitsy a! Ka maika letsy a! Amin'ny sivy nge tsika miditra ry bainina e! Na zany aza lesy a! Tsika nge efa ho tonga e! Fa tsy hoe mbola lavitra be aiza akory. Tena iny izy lty a! Iza lty? Aa ka! Mandehana aloha elah tonga dia mandeha fa ao am-piasana lesy mihaona. Tsy le tiako lesy tsy. Alao aho hiala ary e! Alao aho hiala fa tsy. I Onja a! I Onja a! Andraso kely aloha. Manahoana ndry? Seta! Salama tsara ry se a! Fa nga ianao niandry anah tety mihitsiny sa? Tsy tsy hoe niandry anao aho fa lalako miasa anie ity e! Sady atsy ambadika atsy koa nge zany miasa e! Dia mivezivezy eto foana aho mitady kafe. Hay ve e! Eny akia. Dia ahoana? Inona ny vaovao? Tsy misy vaovao ry se fa ny fiainana no mafy mangidy a! Mahavery tadidy e! Ntsoo! Ka atao ahoana akia fa zany ny fiainana eto an-tany a! Mifangaro eo daholo na ny mangidy na ny mamy. Kanefa ry se ny anay tsy mba mifangaro izany ny mangidy sy ny mamy a! Avy dia ny mangidy daholo ny eo ko! Aza dia mampime hoa! Ka zany no marina ko! Fa za io zao tena ho tara angamba ry se dia mety handeha amin'izay aloha a! Amin'ny manaraka indray mihaona a! Aa, vetivety aloha ianao ange e! Ka maika be hoa za e! Fa aiza angaha ianao no mianatra a? Eo Anosibe ka! Dia za anefa zao efa tara be angambako. Hay! Ka zao e, ty aloha misy 1000 ariary dia maninona raha mandeha bus ary ianao e? Raiso e, ty, ty, raiso ty. Ka sendra anie manahirana e! Vola tokony ho an'ny vadinao ve dia omenao anà indray? Vady? Mbola tsy misy an'izany vady izany akia! Fa ty aloha raiso dia Ionjo a! Hoe ahoana? Afaka mihaona amiko ve ianao amin'ny lahady? Ka za anie indraindray sahirana manampy amin'i Neny dia tsy afaka e! Mba ataovy ky izay mba mahafaka. Tsy maninona na dia 15 minitra fotsiny aza ange dia ampy anà e! Ao ary aloha dia hitako eo e! Dia misaotra tamin'ilay frais-ko a! Dia izay aloha ry Seta fa tena maika be za a! Eny ary e! Dia mazotoa i Onja! Mazotoa koa! kosa aloha tsy ratsy an! Hay ve mbola tsy miditra e? An! Neritreretiko f'efa tara be zao za io a! F'inona no hoe tsy ratsy ry Njiva? Anontanio an'i Seta e! Izy izao maharaka an'izany aoko. F'inona lesy izany ry Seta a? Fa mbola misy inona ho'aho no mbola tsy miditra ihany tsika ry reto a? Shii! Reto koa toa manodikodin-dresaka doly. Tsy mba tenenina hoe inona izany ka. Ka seta ihany ange io mody tsy te hahalala io rehefa nahazo an'i Manja kely e! Tena mila arosena kosa lesy iny ry seta raha tian'lah ho tanteraka ny aminareo roa. An! Fa, fa nga seta moa efa manana olon-tiana indray ka? Nefa vao omaly anie seta nilaza fa tsy manana e! Hum! Fa nga tara amin'i seta indray koa ndry ity? Tsy. Toa ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe taitaitra izany an! Humm! Tsy hoe tara aminy kosa aho e! Hitako. Fa mba taitra ihany aho naheno an'izany hoe manja kely izany ko! Tsy hoe mila arosena koa. Ah! Hatreto aloha mbola tsy manana olon-tiana izany aho ka! Fa ny ao aoriana kely ao no tsy hay a! Humm! Ka nahoana ary ialahy izany no tsy naharay lamba vao nahita azy teo hein? Aiza koa dia hoe tsy naharay lamba e! Hitako! Fa nareo koa dia mahita ho lazaina ka! Fa mba ohatran'ny ahoana aloha izany sipa izany e? Raha ny fahitako azy teo aloha dia manja kely izy Aiza sady hein karazan'ny olona matotra amin'ny lafiny rehetra ary mihitsy ny paozipaoziny teo an! Ataovy matotra Elah koa ty e! letsy ry Njiva raha hiresaka zava-doza ka! Hitako! Tena mba marina e! Humm! Dia tena ho lasan'olon-kafa tokoa ve ny fon'i Seta e? Mba marina kosa ny saiko raha hanaiky an'izany an! Ao fa hitako ny hanaovana anazy. Fa nga ndry mbola tamana ry haingo a! Ndry ireny nge sisa no mitsatoka eo fa ny olona rehetra efa miditra daholo e! Lasa saina eo. Nareo koa tsy mba miteny hoe ndao amin'izay miditra ko! Hita ny olona fa mbola variana. Azafady ary e! De bonne journée daholo nareo zany, sur sur. Ok Sur lesy e! lesy e! Ohatran'ny lasa hafahafa be zany nge i Haingo vao naheno teo hoe manana olon-tiana Raseta e! Sa humm sao de mba manam-pitiavana an'i Seta koa ary k'aly iny. Fa le ankizin'i Raseta teo kosa aloha tena mandona be mihitsy a! Tena aleo mihitsy rangahy ilana hevitra iny a! Sipa milay be iny ve dia omena an'lah maimaimpoana io fotsiny e! Humm! Tena tsy mety amiko izao fa aleo mihitsy rangahy atao izay tokony hatao a! Hay ndry efa tonga ato dia tsy miteniteny a! Ie efa ato ary Neny a! Fa ahoana angaha? Ohatran'ny malaindaina anie ndry izany ry zanako e! Fa inona hoa mahazo an-dry ity e? Mba lazao moa fa mijaly ne mieritreritra an'izany e! Tsy maninona izany ary Neny a! Reraka an'ilay vao avy nandeha teo fotsiny aho dia ohatry ny hoe malaindaina ny fahitan'i Neny an'ako. Mandainga ianao ry Onja a! Misy zavatra iesanao saina mihitsy fa tsy teneninao ahy. Tsy te hivaky amiko fotsiny ianao. Tsarovy anefa anaka a! Fa tanora talohanao anie ahy e! Ary mahafantatra tsara ny setroka sy ny tomany. Neny koa izany e! Efa mitia olona angaha ianao io? An? A. A. Inona re no lazaiko e? Manontany anao anie aho ry Onja e! Tsy eo ianao no alina mihodinkodina eo fa valio aho. Ah! Hitan'i Neny? Hum! Teneno hoa fa tsy hanao inona anao anie aho e! Tanora hoatran'ny rehetra ianao ka mendrika ny ho tia sy ho tiavina. Noho izany dia aza afenina amin'i Neny moa kia. Mbola betsaka loatra mantsy ny zavatra tokony hotandremana ao anatin'izany fitiavana izany ka mila ampahafantarina anareo izay mbola tsy fantatrareo. Ka mahamenatra be anie ry Neny e! I Onja a! Reninao anie ahy e! Tsy tokony ho menatra mihitsy ianao hilaza an'izany amiko. Izay mantsy no mahavoa ny tanora ankehitriny e! Tsy fantany ny ray aman-dreniny rehefa miaina ao anatin'ny fitiavana izy fa voa avy any izy izay vao manenina sy mody mifona eo anatrehany. Indrisy anefa fa tsy hampiverina an'ilay tenany efa rotika intsony ilay fifonana ataony e! Ka zao ary ry Neny a! A e e Efa manana ianao? Aa ka! Mbola tsy manana aho fa efa misy olona iray izay hoa manadala anah e! Hay! Dia amin'ny lahady izy hono mba mangataka anah hihaona aminy raha avelan'i Neny aho. Izany ve ki? Ie. Fa ahoana moa ianao no tsy ho avelako raha mazava tsara ohatr'izany ny anton-dianao e? Fa kosa ry Onja a! Tandremo tsara ny fitondran-tena a! Mazava aminao ve izany e? Oe! Misaotra ry Neny a! Dia matokisa Neny fa ho hendry araka izay tediavin'i Neny za e! Ary mba tonga aloha indray anie ry Seth izany androany e! Ehe, bonjour aloha ndry e! Bonjour! Angaha moa hita akia fa mba miezaka ny mandeha aloha koa indraindray ah! Izany e! Ka manao ahoana ry ça va tsara? Salama be aloha za io e! Fa saingy misy kely tsy salama fotsiny any anatiko any. Izany e! Ka inona hono izany izany tsy salama any anatinao izany e? Aretin'aty re izany fa aleo ho any ah! Fa hono ary Seta? Hoe ahoana akia izay? Humm. Efa tena mifankatia ve hoa ianao sy izany sipa izany e? Sa vao mifanadala fotsiny? Mbola tsy mifankatia aloha izay e! Fa za fotsiny no tsapako hoe manam-pitiavana azy a! Dia antenaiko fa ohatran'ahy koa izy e! Ary rahampitso izay vao hihaona sy ngamba mety hiresaka momba an'izany raha afaka izy e! Inona moa fa efa kaonty mifankatia ihany izany e! Dia inona re no ataoko e? Za kosa aloha tsy hanaiky an'izany e! Aiza ve ka za mpiara-miasa aminao manam-pitiavana aminao hatry ny ela indray tsy hitanao akory? Dia ny hafa vao omaly ve no andeha hotiavina? Aa tsy mety amin'izany aho ka! Dia efa firy volana izany nareo no mifanerasera raha tsy mahadiso? Vao herinandro izay ka! Fa inona aloha no mahatonga an-dry be fanadihadiana be ohatran'izany e? Ka mba te hahafantatra aho re a! Sa tsy azoko fantarana ve izany? Hay ve e! Azo ka! Fa ahoana moa no tsy ho azo e? Fa izany eo ihany fa aiza ihany ary njy fa toa mbola tsy tonga ihany koa? Mbola misy zavatra maharaikitra anazy zay any e! Ka tara any iny raha izany ko! Tsika ity efa hiditra. Hum! Zay aloha fa bonne journée ndry e! Ok ary e! Dia inona re ny fikanakanana an'i Seta sy izany sipa izany tsy hiaraka e? Hum! Hay e! Mila fantarina aloha ilay sipa e! Dia avy eo atao mahita ny tsy fahita amin'izay. Izay lalany any dia lalany. Ny fantatro dia anà Seta. Ary anà irery izy na dia mbola tsy nivaky fitiavana tamiko aza. Noho izany dia tsy maintsy potehana izay miseho manelingelina ny sainy sy ny hanambadimbadika any. Dia miala tsiny amin'lah mihitsy aloha ry Seta raha somary ohatran'ny hisompatra kely an! Aiza ve dia ho lasan'lah maimaimpoana tsotr'izao eo fotsiny iny sipa manja kely ohatry ny anjely iny? Dia ny bandy izany hiala maina fotsiny eo? Humm! Tsa mety an! Fa izany aloha eo ihany fa toa mbola tsy nandalo ihany ilay sipa nefa efa ela ihany anie izay niandrasako teto izay e! Sa sao dia mba tsy nianatra ary e? Humm! Kay moa androany sabotsy dia tsy mianatra ny mpianatra. Tssss! Mandreraka koa rangahy izany a! Za fotsiny reraka niandry vasoka teto marina. Shh! Aleo rangahy hiala fa tsy. Fandraso aloha a! Ka tsy iny mitondra bazary aloha iny ve aloha le sipa nandrasako teto e an! Andraso e! Humm tena izy iny! Aleo rangahy enjehina a! Nefa dia ahoana re izany ny fomba hiresahako amin'ity sipa ity e? Humm aleo rangahy ho enjehina fotsiny aloha dia hita eo a! Dray izany hakantony letsy! Manja anie izany e! Ary ndraso ampiresahana f'efa eto akaiky ito. Euh, azafady ne mademoiselle e! Hoe ahoana tompoko? Euh, raha tsy diso aho, ianao ilay olona mifanerasera amin'i Seta e? Seta? Eny tompoko, fa ahoana kay azafady? Aa, tsy misy hoe ahoana ka! Sendra mba hitako fotsiny ianao dia nenjehako. Fa raha tsy dia maika ianao dia aleo aloha tsika mba hihinana lasopy kely etsy e! Ahoana? Etsy ampita etsy? Tena miala tsiny ary se fa maika be a! Izany ve? Sady ianao rahateo tsy fantatro akory. Ndao moa e! Njiva aloha ny anarako e! Za no tale an-dry Seta. Izany hoe za izany no mpampiasa azy e! Izany ve tompoko? Ohatran'ny tsy mampino anefa izany a! Fa ahoana indray? Zao paozinao zao ve tsy mbola ho zandrin'i Seta? Ee, mbola zandriny mihitsy akia fa ny sori-piainana no tsy mitovy e! Fa andao moa aloha e! Any? Ka maika be anie hoa za e! Vetivety nge e! Tena mbola be asa be za io avy aty ko! Vetivety fotsiny nge hoa zany hoa e! Tena miala tsiny ary se a! Aleo mba manaraka e! Zao ary e! Mba Afaka mihaona amiko ary ve ndry rahampitso e? An? Tena tsy afaka tompoko fa miala tsiny indrindra. Ha! Mba miseho be loha koa kiala ratsy ity izany. Aleo rangahy fa hiditra amin'ny dingana faharoa amin'izay koa izany raha ohatra ka izay no tadaviny a! Sh! Ka tena zava-dehibe nge ho any no resahako amin-dry e! Raha te hahafantatra ny marina momba an'i Seta ndry a, dia ndao hihaona amiko rahampitso. Fa maninona Seta tompoko? Tsy hanana fotoana lava hiresahana momba an'iny eto aho e! Fa aleo rahampitso-tsika manokana fotoana dia any miresaka. Ka ahoana? Afaka ianao sa tsy afaka? Dia ahoana re izany e? Diniho tsara aloha. Aleo marina aloha fantarina tsara Seta vao miditra aminy ka! Sendra mantsy endrika ivelany fotsiny iny le mody tsotsotra iny ko! Aleo izany aloha hihaona amin'ity olona ity rahampitso fa tsy hihaona aminy e! Ka amin'ny firy ary izany dia aiza e? Hum, io fa nanaikitra ny trondro. Ah, somary andeha lavidavitra kely tsika fa sao dia mantsy misy manaraka eo ko, indrindra sao dia hitan'i Seta tampoka. Manjary manahirana akia ka raha mety amin-dry a, dia aleo miala maraina aty tsika dia mamonjy any Ampefy any. Ahoana? Mety? Dia ahoana raha bedy amin'izany aho? Neny anie tsy tiako hiasa saina be loatra noho ny amiko izany e! Ka alamino mialoha izy kia dia manaovy ndry metimety an! Zay? Zay fa aleo aloha hiala kely e! Rahampitso amin'ny 7 dia eto ihany ny fotoana. Mety? Eny ary e! Dia inona re no lazaiko amin'i Seta izany e? Sa atao hoe tsy navelan'i Neny? Ie. Aleo atao an'izay fa mety izany e. Amin'izay koa izy tsy mi-insiste be. Aleo aloha arahako moramora avy aty aoriana ity seta ity. Sûr aho mantsy fa tsy maintsy hifankahita amin'izany sipa izany izao io amin'izany pro an'i Rapitso izany. An! Io tokoa ary fa lasa nanatona an'ilay tovovavy kely etsy amin'ny sisin-dalana etsy izy. Io izany ilay sipa? Hum. Ao aloha somary ety alavidavitra ety aho manara-maso ny fihetsiny e. Manahoana akia? Manahoana Seta? Ahoana? Inona ny vaovao? Tsisy vaovao fa maika be za io. Dia saika hiteny aminao fotsiny aho hoe tsy afaka hihaona aminao indray aho rahampitso fa tsy avelan'i Neny. An? Zany ve ki? Ie. Dia ahoana re zany e? Dia tsy haiko fa aleo moa mba manaraka e! Zany Seta a! Eny ary e! Ndao fa tsy maninona ka. Zay ary aloha fa veloma Seta e! Veloma ary ianao e! Dia mandra-pihaona indray ary e! Odry e! Ary toa nisaraka sahady re! Fandray tanana dia samy lasa. Ilay sipakely lasa niditra nanelakelan-trano moa Seta iny mitanondronondrika amin'ny sisin-dalana iny. Ary aleo amin'izay handeha fa hariva izany andro izany ka. Hitanao ve ry Onja ilay olona nijerenao tany? Inona re no lazaiko an'i Neny e? Ah, ie, hitako izy ry Neny fa. Fa maninona e? Sa tsy hanao fotoana indray izany nareo rahampitso? Aa ka! Amin'ny 7 ary hono izay dia handeko. Sady hitondra anà hitsangantsangana mantsy hono izy e! Amin'ny 7? Fa ho aiza hono izany nareo? Lazainy hoe handeha ho any Ampefy dia mandeha maraina fa sao tratra hariva hono ko! Ay! Dia miteny ihany aho anaka, tandremo ny fitondran-tena e! Matokisa moa Neny e! Tsy hanala baraka an'i Neny izany aho. Matoky anao izay Neny an! Fa omakomany ihany ary izany izay zavatra tokony hoe ilainao any rahampitso e! Angaha moa any dia mila inon'inona ry Neny a! Olona andehandeha koa ve dia. Na dia izany aza anaka, mila akanjo mafana any fa sao dia mivadika tampoka ny andro ko! Dia izao dia efa mila jerijeren-dry daholo izay tokony ho entina rehetra e! Eny ary ry Neny ô! Ty hilaingako amin'i Neny marina. Olona hafa no lazaiko aminy fa hihaona amiko nefa olona hafa no handeha hiaraka amiko. Dia mba resaka inona momba an'i Seta re no resahan'iny olona iny amiko e? Nefa tsy ho hita eo ihany ve rahampitso e? Aa ka ahoana? Mahafinaritra an-dry ve ity toerana nitondrako an-dry ity? Ie, tena mahafinaritra be mihitsy ka! Ay kosa! Le rano manidina be jereo anie fa tena mahafinaritra be e! Sady izay indray le hazo maniry mandravaka azy e! Tena hoe lafatra! Zany? Ah, fa aleo amin'izay aloha atomboka amin'izay ny action ka! Ndry indray aloha ry manja kely dia tena mitonatonana mihitsy a! Tsy maintsy ho potehako vao omeko an'i Setaseta iny e! Fa mba esory aloha ny tananao raha mety ka! Tsy izao anie ny fanarahana e! Ndry koa izany e! Aleo moa izy mba ho eo fa tsy maninona izany nge io e! Somary eto ho eto aza ity no tena mahafinaritra ko! Zao. Aa hoa! Le resaka momba an'i Seta izao no tiako holazainao anah eto izao. Aleo ki rehefa avy eo izany tantaraiko amin-dry a! Fa zao aloha tsika mba maka fahafinaretana amin'izao zavaboary tsara be izao, sa ahoana ozy ndry? Eo moa ry se raha mba mety dia mba aza kitikitika anah moa e! Zany hoa! Ty indray androany dia sady kibobo voafandrika no hena-tanatsaka e! Sipa maivan-doha kely ity ve dia miseho hampifilafila eto e? Ary aleo tonga dia ho bedaina tampoka dia atao eo tampofoko aloha e! Ary avia aloha ny Kay! e! Fa inona koa ary ity ataonao e? Zao kia! Tsy hitan-dry ve mahafinaritra ve izao an? Tena tsy nampoiziko hoe ohatr'izao ny anton-diantsika aty. Tena tahak'izay ihany aho tsy nankaty ka! Tena marina e! Zany ry kala rehefa maivan-doha! Ary omany dieny izao koa ny vatana fa. Njiva indray dia tsy miala maina zany androany. Mazava? Tsy maintsy azoko ianao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Mazava amin-dry ve zany e? Aa kosa e! Miangavy moa ry se a! Tsisy miangavy Andao zany e! andeha hody amin'izay tsika ka! Non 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 non! Nefa andeha tokoa tsika raha ohatra ka omenao ahy ny zavatra tadiaviko. Aa hoa! Ary aza fihinina mafy be ohatran'izany aho ka! Ao moa fa inona ary Marary ity e! anie izany e! Tena ho fatin'ity eto aho marina! Aleo aloha mody hididiavana fika ka! Soa ihany fa le jus tamin'ny tavoahangy vera no novidianay ary aleo hanaovako azy fa iza koa ny hanaiky ataon'ity an'izany eto e! Samy fety tsika anio dia aoka samy hazaka ny donany. Ao ah fa inona ary ny mampiasa saina an-dry eo e! Ao aloha mba hisotro jus kely ary aho dia omeko anao izay tediavinao e! Hanaiky ihany moa ndry ko! Ein! Ndraso. Ty ary ny jus dia misotroa ndry e! Manaova afa-po be tsara fa sao dia tsy hahasotro intsony rehefa avy eo a! Eny akia malala a! Dia ao mba sady trotroinao moa za e! Zany mihitsy, ao ary ki chérie keliko a! Ary avy dia ho velesiko amin'ity amin'izay ny lohan'ity fa ze lalany ihany ny lalany. Isa, roa. Inona ity? Io fatorana. Ny aza hitako ka maty ao iny e! Andriamanitra ô, dia inona ary ny ataoko e? Za kosa aloha tsy hiverina hijery anazy any intsony e! Aleo ao fa ny hadalany ihany no nahatonga azy ho faty ao rehefa matiko. Aleo aloha hitady fandraisana tômôbila aty dia andeha hody aho ka. Soa ihany aty amiko fa misy 1051 nomeny anah any koa. Ity izany no ataoko frais dia lasa aho. Kay! Tena mavesatra be izany lohako izany a! Tena tsy nampoiziko hoe be teknika be ohatran'izany koa iny sipa iny teo a! Kay! Izao votsotra indray ny sakafo le ty e! Tena lasa nandositra izao iny! Dia ho aiza anefa iny e? Olona tsy manana na dia ariary aza any am-paosiny. Tss! Kay moa nomeko 1051 iny teo. Ssss! Tena lasa izany iny e! Tsy hisy fika intsony aloha izany ny androany fa aleo hitsangana dia hiditra ao anaty tomobile aloha fa tsy. Tena maty antoka rangahy ny bandy androany a! Ny tomobile ity nofaina 200, le sipa nomena vola, sady mbola nividianana an'izao rehetra izao koa, nefa lasa tsy azoko akory ny zavatra notadiaviko. Sh! Tena maha krizy koa rangahy izany a! Fa ndraso e! Ary tena mandeha rà be nge zany lohako zany e! Sady ohatran'ny mbola fanina aho fa aa! Nefa aleo hitsangana moramora ihany rangahy dia handeha. Sady efa ho hariva koa mantsy izany andro izany. Kay! Ody ry Neny a! Bonsoir Neny. Bonsoir ndry. Ka nanahoana hono ny fitsangatsanganana tany e? Humm. Fa ahoana e? Fa toa dia alina miakanakana fotsiny eo indray re ianao e? Nahafinaritra re ny tiako holazaina ry Neny a! Koa maninona ary ianao no toa ohatran'ny maloka kely izany ka? Ho lavo nitsangantsangana izany nefa tokony ho miramirana tsara mihitsy fa tsy ohatr'izao ataonao izao. Mety reraka loatra kosa angamba ary Neny a! Dia izany no mahatonga an'izany. Fa efa misy zavatra masaka ve aloha ao e? Noana mafy mantsy aho io ko! Oudry! Fa angaha tsy mba nividianany sakafo mihitsy hono izany ilay zanako tany ka! Nividy re izy ry Neny a! Fa izaho no tsy nahahinana e! Voky fitiavana angamba! Hay kosa! Ka miandry kely aloha izany ianao fa ilay ravimbomanga ataontsika laoka sisa no mbola tsy masaka ao. Hay ve e! Ka sendra ary aloha mbola misy zavatra nampiako an'i Neny e! Humm! Makà ianao aina fa tsy misy intsony ka! Efa vita daholo ny zavatra ao. Hanasa vilia sisa dia hikarakara sakafontsika. Aa ka! Aleo ry Neny ataoko izany a! Aleo Neny indray aloha no mba maka aina e! Ao mipetrapetraka eto Neny! Za aloha izany dia hikarakara, izany a! Eny re ry anaka a! Eh! Dia sambatra loatra manana an'iny zanako iny ka! Tena hoe hendry! Raha mba fantatrao mantsy ry Neny fa endrika ivelany fotsiny io hitanao falifaly io a! Ary ny tena loza dia saika potika tany no avin-janakao raha nisy kely. Isaorana ny Tompo fa raha tsy izy angamba niaro ahy dia efa tsy haiko intsony izay nahazo anà. Ary aleo izany ho any amin'izay aloha fa aleo ny sakafo no karakaraina ka. Efa noana koa izany kiboko izany. Huh! Ary toa tonga aloha be ilay kialina aty izany androany? Aleo arahabaina ihany aloha rangahy na dia raha filaza fa tsy. Manao ahoana lesy ry Seta a? Ah, salama tsara letsy e! Ary naninona lahy tamin'ny sabotsy toa tsy niasa lty? Tena tsy forme kely lesy dia tena tsy afaka nandeha. Hay! Fa inona aloha no maresaka e? An? Efa dol isany e! Ah! Salut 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 salut! Salut! Ah! Salut kia! Humm! Ary mba sambany aho nahita an'i Njiva nanao satroka androany a! Sady amin'izay satroka hafahafa be izany. Ary iny indray no tsy hitako a! Fa maninona marina elah zany no mba manao satroka lty? Euh, mafana loatra lesy ny andro a! Dia sao dia vaky eo ny losolako ko! Ohatry! Andro mangatsiaka be izany hono dia mafana. Eny hoa! Sao dia mba tsy normal ary nareo izany e! Tena loza koa ty! Hay tokoa moa ny andro mangatsiaka be zao. Ary sao dia mbola manonofy koa ary njivy ty izany e! Ary ohatran'ny misy zavatra midongona be ne io amin'ny lohan'ny lahy io izany e! Ao hoe esorina mihitsy aloha ity satroka ity. Ao rangahy fa tsy aza esorin-dry aloha fa tsy inona ary ity. Ao aloha e! Miala hoa fa tsy. Tena mivoto mihitsy ne zany lohanao zany e! Oay! Fa naninona koa ty ry Njiva a? Andre gaga io. Toa ohatran'ny hoe nisy nively tamin'ny zavatra anie izany lohan'lah izany e! Fa naninona hoa io? Toa tsy miteny elah e! Ka io anie ny antony tsy niasako tamin'ny sabotsy e! Fa naninona e? An? Le tsika nirava teto tamin'ny zoma hariva mantsy dia. Dia maninona? Nisy nanaraka ahy. Taiza? Hum! Saika ho vonoin'ny zalahy mihitsy aho raha tsy nanome vola azy an! Zany ve? Hum! Nefa anie tsika tamin'ny zoma tsy hoe tratra hariva be e! Hum, ka mbola nisy dia nalehako kely e! Dia tratra hariva ihany aho zany tany dia zao ny vokany e! Henjana izao fa mba mitandrema ihany amin'ny manaraka ka! Hum! Zara mba tsy nihaino laza ny nesoriny taniko. Hitako! Tena raha tsy nanome vola ange aho tena mety efa maty mihitsy ohatr'izay e! Tena mbola tsy andron'lah zany no faty dia narovan'Andriamanitra elah e! Narovan'Andriamanitra? Ary tena tia le sipa miaraka amin'i Seta fa hitako a! Hum! Anah ndry androany. Ary efa miaraka ary ve moa izy Seta sa mbola e? Aleo aloha endrasana etsy mangingina etsy dia ho resahana. Aleo tonga dia ho gidragidraina avy hatrany e! Eo kely aloha ndry ry sipa a! Ahoana tompoko? Ndry le sipa manadala sy miaraka amin'i Seta? Humm ah. Tsy ny n sy ny a ndry no ilaiko ry kala kely ity fa ndry hoe miaraka sa tsy miaraka no ilaiko a! Fa inona ny loha ianao raha tsy madiso e? Za ry ty ny vadiny a! An? Angaha efa manambady moa izy e? Fa kala kely ity ve maheno sa lalodalovana e? Za hoa ny vadiny, mazava amin'ny tena ve zany e? Mazava tompoko, za anie saika voafitaka raha zany e! Izy mantsy nilaza tamiko hoe mbola tsy manambady. Ka efa fantatry tena izy androany zay fa mampitandrina tena a! Miteny aho zay a! Mbola manadala ambadiko ihany ne tena e! Fa ataoko maivana ohatry ny fako tena io! Eny re tompoko. Alasa amin'izay ty mandeha any! Sao dia omeko ny tsy fanome eo kiala tsisy saina ity! Mijaikojaiko ohatry ny akoho voakapoka! Antsy ry Seta e! Dia saika ho ataonao kilalao fotsiny izany izaho ity. Tena tsy vanona ianao. Tena tsy vanona. Dia inona re no hataoko e? Sa ve tsy maintsy miresaka amin'ilay olona iray iny ihany izany aloha izaho? Mbola velona ary ve izy any? Iny izao no tena mahafantatra tsara an'i Seta mantsy. Saika tsy andriko izay harain'ny andro hijerena an'ilay lehilahy iny ety marina ka. Dia mety ho hitako mandalo ety any ary ve izao iny e? Ah! Eny tokoa! Misaotra ny Tompo fa tsy maty izy izany. Ary aleo tonga dia hanantona eny e! Eh! Ramose! Odry! Tena tia kala vendrana ity marina. Tena nanao lolo nanatona afo izy ity. Ny valy fingika fingaka rangahy ka dia hahita tena anio ah! Manahoana ianao? Manahoana ndry? Ary tsy nieritreretiko hoe hanatona ahy ohatran'izao intsony ndry a! Fa ahoana mantsy ka? Ka neveriko hoe tezitra amiko ko! Sa? Aa ka! Hoy ilay fomba fiteny izay hoe aza atao tratran'ny masoandro milentika hono ny fahatezerana e! Donc tsy tezitra intsony aho satria efa 3 andro izay no lasa, fa ianao no tsy haiko. Humm, somary tezitra ihany aloha e. Nefa faly indray aho izao fa nahita an-dry ko. Izany ve? Humm. Ka tsy izany hoa fa misy zavatra tena tiako horesahana aminao izay e. Izany e? Dia izany no nahatonga anah hitady anao aty vao maraina ko. Ka zavatra inona akia izany azafady? Enao moa hoe olona iasan'i Seta? Eny no madama kely a! Fa ahoana, fa misy olana angaha? Midika izany fa mahafantatra anazy tsara ianao ô? Humm, ny ankapobean'ny fiainany aloha fantatro daholo e! Fa lava be tsy vitan'ny resaka vetivety ny tantaran'iny. Fa raha mety a! Dia aleo mihaona indray tsika roa kely amin'ny lahady dia tantaraiko amin-dry antsipiriany daholo mihitsy. Ka za anie tsy afaka mivoaka tsony raha tsy elaela indray e! Bedy aho mantsy ko! Zany ve? Ie! Shh! Dia rahoviana indray izany ndry no afaka ka? Hein? Sa ndry le avy mianatra iny dia mandeha restaurant aloha tsika dia any miresaka tsara? Ao ary aloha dia ho hita teo e! Fa tsy ataonao ohatran'ilay tany Ampefy ireny intsony aho a! Aza matahotra ndry fa resaka momba an'i Seta daholo no ataontsika any e! Ho ataontsika mitrifotrifona mihitsy iny any amin'izay misy azy any! Eny ary e! Dia izay izany a! Ary misaotra anao mialoha sahady ary aloha e! Tsisy fisaorana akia izany a! Fa oroka mamy be omena raha misy. Sady. Manja kely izao ve dia ho avela amin'izao fotsiny e! Tsy misy io an! Audrey. Fa marary ve ianao ry Onja? Tato ho ato izay ianao dia ohatran'ny malomalon-kendrika tanteraka mihitsy a! Malezolezo, tsy mahinan-kanina an! Fa inona loatra no mahazo anao ity anaka? Sa mampijaly anao izany olona miaraka aminao any izany? I Onja hoa! Mba valio moa ki neny fa aza ampahoriana ohatran'izao a! Tsy maninona re ary neny a! Mety reraka fotsiny ngambany. Dia isan'andro izao ve anaka dia ho reraka foana? Nefa anie dia mianatra sy mba manampinampy kely anah no ataonao ato e! Sady jereo anie ty enao raha tsy miaina andro aman'alina e! Aa ka! Aleo mihitsy aloha ry neny haka saina kely fa aza rebirebenao ka! Ny adi-tsaina mahazo anah za teo fa tsy hitako izay hanaovana azy dia ianao koa mbola manampy trotraka ihany. Antray re ry anaka! Fa nahoana loatra ianao no dia mahavita teny ohatr'izany amiko e? Aa! Fa nahoana hoa? Za anefa mbola tsy niteny na nanao zavatra mampalahelo anao izany hatramin'izay ka hatramin'izao. Marary sy mafy amiko loatra izao ataonao ahy izao ry Onja a! Malahelo aho raha mahita anao ory izany. Ary ory aho raha mahita anao malahelo koa. Kanefa dia izany ve no mba setrin'ilay fitiavan-dreny e? Neny a! Mifona aho. Ao moa mangina amin'izay ry Neny a! Eo fa tsy hanao izay hampalahelo anao intsony aho a! Izany moa ry Neny a! Malahelo akia. Tsy zakako ny mahita anao mitanondrika lava ohatran'io e! Nefa tsy mba tsapanao mihitsy hoe mijaly lavitra noho ianao aho raha misy zavatra mahazo anao any. Neny a! Tsy hanao intsony aho an! Tsy hanao izay hampalahelo anao intsony hoa za fa ok izay e! Izany moa Neny a! Tsy dia afaka ny hiresaka ela be aminao za ry Njiva a! Fa raha mety dia fitipitino amiko fotsiny ze fantatranao momba an'i Seta dia handeha aho. Tebiteby loatra mantsy ny reniko vao tsy tonga ara-potoana ao an-trano aho. Aa ka inona momba an'i Seta ary no tianao ho fantatra e? An? Ny hoe olona manao ahoana izy? Efa manambady tokoa ve e? Maditra ve e? Mampirafy ve? Dia misotro toaka ve sa mifoka sigara? Sy ny sisa e! Hay ve e! Ny maha samy hafa anay roalahy aloha dia izaho olona tsotra sy tia namana e! Ary tena kristianina mihitsy aho a! Ka tsy ny momba anao anie no hoe ilaiko e! Fa ny momba an'i Seta. Fa misy inona mihitsy ary any amin'iny Seta iny e! An! Toa zany Seta zany foana koa no ohatran'ny hoe hirahiranao eto ka! Misy fitiavana any raha tsy fantatrao e! Aty amiko koa nge mba misy fitiavana ngeda be e! Ka maninona ny seta foana no resahan-dry? Aa ka! Aleo aloha za handeha rehefa tsy hiteny ianao e! Ohatran'ny tsy dia tiako loatra le mifamilafila be mantsy ko! Aa ao aloha mipetraha fa sangisangy ki zany a! Ndry koa o! Aa dia io aloha sotroy ny jus dia ho tantaraiko amin-dry miadana tsara rehefa avy eo ny momba ny seta. Zany a! Ok ary e! Humm, andraso hararako mihitsy. Zahay ary sotroy amin'izay. Humm, iny fa misotro ny maivandoha. Afaka fotoana fohy ny tenany io dia halemy tanteraka ary dia ho entiko any amin'ny chambre amin'izay avy eo. Ka tsy i Njiva sy le sipan'i Seta ve io anaty restaurant tazako io e? Ary iny fa nitsangana ry zareo fa aleo haingana aloha ho tratrariko iny ka! Oay! Aleo aloha somary alaina sary kely fa ilaiko izany e! Efa mifampitantana fa aleo amin'izay ompiana. Zay e! Dia aleo amin'izay aho hanatona. Dia mody hodiana tsy fantatra aloha ilay sipa. Njiva! Efa manana dia mody tsy miteniteny an! Tssy lety e, fa inona koa ary ny ataon'ity aty? Tssy! Fa maninona aty ndry e? Odry e! Fa nga hono ianareo irery ny restaurant ka tsy mahazo miditra aty izay e? Ary fa maninona koa io sipa io izany no hatramin'ny mitolefika izany e? An? Za aza mba gagako. Nefa nitsangana saika handeha mihitsy nge zay teo io teo e! An! Ao aloha ampio aho dia ao bataina izy ka! Ao haingana e! Fa efa mitangorona ihany anie izany olona izany ry Njivy e! Dia aleo izy ho entina any amin'ny dokotera aloha. An! Aleo izy tsy ho entina mankany ka! Fa ahoana e? Aleo ny tranony no tadiavina rangaha. Aiza koa no ahitan'lah izay tranony any e? Atero mody aho tompoko fa marary a. Aiza anefa ndry no mipetraka e? Any Taofotsy sady mandeha tsika no manoro lalana. Fa maninona hoa zany elah ry Seta a? Toa lasa tsy dia be resaka mihitsy tato ho ato izay, sa nifamaly tamin'ny ankizy ve? Aa, tsy maninona izany akia fa mba tsy te hiresaka fotsiny aho. Ka inona ary izany mampanjonijonitra kely an'lah e? Fa hoe tsy maninona hoa za, fa ndry koa be fanontaniana ka. Hay! Ahoana re izany ny fomba ampisehoko an'i Seta an'le sarin'i Njiva sy le ankiziny ato e? Humm, ndraso fa hitako ny hevitra. Ampiana réveil aloha ity phone ity, atao afaka 30 secondes dia manaraka izany an, tonga dia le sary no atao eo. Dia amin'izay vao tapaka ny réveil dia hita le sary. Hum. Tena mety. Ary ao amin'izay atao ny action fa ela loatra e. Kay, ohatran'ny manaikitra be anie lesy izany kiraroko izany e! Reto aloha mba tazomy kely azafady, hanamboatra anazy kely aloha za. Aiza ary e? Ary misy miantso anie ianao izany e? Tsy olona miantso izany fa revin maneno tsy mety hiala letsy aa! Io mba ampio kely azafady fa tsy maninona. Hay, ok ary e! Zay. Oay! Fa ahoana ity? Fa inona no mahataitra be anao ohatr'izany e? Aa ka! Taitra be amin'ilay sary ato aho ko! Neveriko fa ianao kay olona hafa. I Onja. I Onja sy Njiva. Ohatry ny hoe mifampitantana izany io sary io. Any amin'ny resto ry zareo. Fa ahoana koa ary izany e? Dia ho sanatria ve efa ankizin'i Njiva ve i Onja? Nefa raha izany Maninona izy no tsy tezitra tamin'ilay nahita anay tamin'iny? Humm. Dia ny mahagaga anah koa dia izao, ahoana ilay za sy Onja no tsy mety tafahoana mihitsy? Kay tena mihodinkodina be koa izany saiko izany ka. Oay, fa naninona tapaka teo koa elah e? Zany hoa Seta a! Gaga hoa za hoe njiva kay zany efa manana olon-tiana fa manafina amintsika fotsiny e! Ieko! Efa manana izy ka! Io amin'ny sary io ny ankiziny! Manja kely ô! Na dia hoe tsotsotra kely aza izy dia manja e! Io fa marary an-doha. Fa mody tsy te hivaky amiko fotsiny kay. Enao indray aloha dia tsy maintsy hanary Seta a! Tsy havelako ho lasan'olon-kafa izany ianao fa anah, anah irery. Ase e. Eh, dia njiva tokoa moa izany no tonga talohako. Sa za no tara fihetsika e? Hum, dia inona re izany ny atao e? Sa aleo rangahy andrasana eny amin'ilay toerana nahitana azy iny onja rahampitso a! Mety izay, dia eny no resahana tsara. Dia ahoana anefa raha efa miaraka amin-jiva izy kanefa manafina amiko? Inona re ny hataoko e? Humm. Aleo aloha hatory fa ny alina hono mitondra fisainana e. Toa tsy mino izany saiko. Ny handao anao toa tsy ho haiko. Kanefa ny olana mianjady, ianao kay efa manambady. Any ka tsy hitako izay hatao. Ny foko anefa lasanao. Dia nanantena anao ny aty satria tena resy-pitia. Nefa fitia tsy azo tanterahana fa efa misy nibahana ilay toerako eo an-tratranao. Hany ka malahelo ny ao anatiko ao. Ny azoko atao sisa ry tiana dia aleko mampangina ilay fitiavako nisosa teny mbola tsy tontosa. Iny eny i Onja. I Onja! I Onja! Mba andraso kely anie za e! Fa iza koa ary izany miantso anay ety ampovoan'arabe izany e? Hay Seth ity mihazakazaka ity ko! Dia inona re no ataoko e? Tena tsy afaka ny handositra intsony moa izany satria efa akaiky kely izy ity ko! I Onja, hitako ihany ianao. Fa angaha moa izaho very e? Dia inona no itadiavanao anà ary fa maika aho e? Eny e! Efa fantatro fa tsy te hiresaka amiko intsony ianao satria. Satria ianao efa manambady. Hany ka saika ataonao kilalao fotsiny aho. Tena lehilahy tsy vanona ianao e. Mahay mandangolango sy manafy kilema. Ionja. Inona e? Izao ry Seta a! Aoka ianao tsy hanadala sy hanatokatona anà intsony mandrakizay. Mazava aminao izany? Aleo moa aloha mba hanazava ary Onja. Mba miangavy re e! Tsy misy hazavana intsony izany ry Seta a! Efa diso mazava loatra indray aza. Aleo tsika samy hizotra amin'ny lalana voatendry ho antsika e! Izay fa veloma ianao! Aa! Onja! Fa inona no nahazo anao dia mahavita miteny amiko ohatran'izany ianao e? Sa efa voky lainga tany? Aa! Tsy misy fotoana henoina anao intsony ary Seta a! Soa ihany ary fa mbola tsy tanteraka ilay fikasako hoe hiaraka aminao dia efa mba fantatro daholo ny momba anao rehetra. Tena tsy misy azoko anie izany zavatra lazainao izany ry Onja e! Shh! Tsy efa fombanao mihitsy ve moa ilay mody mba mitapy e! Ary izay ka! Veloma dia aza mifanadala intsony! I Onja! Ndraso aloha a! I Onja! I Onja! I Onja hoa! Lasa ihany izy marina. Dia inona daholo koa ary izany zavatra nolazainy izany? Marina raha tsy maharary tampoka teo koa izany lohako izany ka! Ka! Mba mifohaza teo amin'izay ry Onja fa efa mivalo maraina anie izao e! Za ve tsy hianatra ianao io e? Tena marary be izany ny lohako ry Neny a! Dia aleo aloha izaho tsy handeha androany any a! Ka maninona ary moa raha mihinana fanafody dia mandeha ihany loha e! Efa hanao fanadinana anie nareo izao e! Efa hoe marary hoa! Neny koa ohatran'ny tsy mahalala teny gasy izany. Eny indray ary e! Matoria kely ary aloha fa ndeha hitady fanafody ho anao za. Aretina tsy sitram-panafody ny mahazo anà ry Neny a! An? Aza mandrera-batana mitady an'izany ihany ianao e! Fa dia inona loatra no mahazo anao ity ry Onja a? Sa misy olana ianao sy ilay olona miaraka aminao? Ny olombelona moa angamba ilaozan'ny olana izany ry Neny a! Ka inona ary izany olana mianjady aminareo roa kely izany e? Teneno anà fa vonona ny hanampy anareo anie za e! Ka olana tsy ahitana vahaolana intsony izany ry Neny a! Efa cas grave! Ka sarotra ny hamaha azy e! Ny olana ry Onja ray fa ny vahaolana mety ho folo farafahakeliny a! Ka noho izany dia tantarao aho ny olana mahazo anareo fa mihaino anao nge za e! Ka zao ary e! Henoy tsara ary. Ie. Hitan'i Neny e! Izany ve anaka? Dia efa nifanazava momba an'izany ve aloha ianao sy le izany olona izany e? Aa, mbola. Omaly izay no nifankahita dia noentin'ny foko loatra aho. Dia lasa nivazavazako fotsiny sisa. Nefa anaka tokony mba nalaminao ihany izy a! Ny tendrim-po anie tsy mba namana e! Ary ny fo taitaitra sy misaindoatra loatra an, tsy mba ahitana ny marina mihitsy. Ka noho izany dia mila tony rehefa miatrika olana. Mazava amin-dry ve izany e? Mazava izay ry Neny a! Ka inona ary izany no tokony hataoko hozy Neny e? Izaho an! Tedavo izay olona izay. Ary raha tena tia anao izy an, dia ho eto aty an-trano aloha. Dia aty tsika miresaka tsara. Tena marina ve izany ry Neny? Marina akia izany an! Tsarovy fa mikatsaka ny mahasoa anao foana anie ahy e! Ary manitsy ny dianao mba tsy ho solafaka. Dia mananatra anao koa mba hahalalanao ny lalana tokony hizoranao e! Dia izany izany ilay atao hoe fitezana mendrika o! Hum! Ty le sipa manja kely fa hitako indray. Ary tsy ho amelako amin'izay ty androany rangahy raha tsy azoko a! Sady efa ela izay nitsiriritako anao izay ry manja kely a! Ka dia ho azoko ianao androany. Aleo ampiresahana amin'izay. Manja kely a! Bonjour ndry! Oay! Ianao koa manaitra a! Dia taitra be ve? Aa ka! Aa ka inona ary hono no vaovao an-dry e? An? Tsy misy re a! Zao atopatopan'ny onjam-pitiavana zao e! Zany ve ki? Ieko. Ka inona amin'le fitiavanao ary hono no tena manonja raha tsy mahadiso e? Izy rehetrako. Hum, fa raha tsy mahadiso ihany koa aloha efa tena niaraka angaha ianao sy Seth e? An? Aa, mbola tsy niaraka zay ka! Fa tsy haiko e! Mety za angamba no nanam-pitiavana anazy. Ka ndry koa anie zany mahita ze mampijaly vatana e! Tsy ho atakalony any sipa mihitsy raha ze ndry izao. Fa tena marina ve zany hoe efa manambady izy e? Inona re ny havaly an'izany e? Ah, nefa andraso fa hitako ny hevitra ka. Ny vady aloha mbola tsy manana izy e, fa ny sipany no ohatran'ny efa ho vadiny e! Ary tsy ho atakalony an'izany izany mihitsy hoa ndry. Njiva! Oadray! Tonga dia niantsampy tety an-tratrako izy marina! Andriamanitro fa tsy i Onja sy Njiva ve ro mifamihina ireo e? Dia tsy menatra akory ve fa ety imasom-bahoaka ety e? Eh! Tena lasa njiva tamin'ny fony manontolo izany i Onja. Tena mafy amiko loatra izao zavatra iainako izao an! Nefa aleo aloha calme ihany na izany aza ka. Tena mahafinaritra ery izany fihinan'ity sipa ity izany an! Nefa fa hono aky maninona moa aloha tsika sy ndry raha ohatra ka mba handeha hiditra resto kely e an! Sady hisotro jus fa ohatran'ny mafana be koa nge izany andro izany e! Andao ary e! Nefa za tsy manam-bola hividianana. Humm ndao fa za no manasa anao e! Ndao ary fa tsy maninona e! Reny fa lasa. Oay. Ary tena mifampitantana anie izy izany e! Tena lasany e! Lasany. Ary aleo aloha mody maka saina fa mafy izany mahazo izany ka. Manahoana Seta? Manahoana akia? Odry, fa inona koa izao no mampirotsaka ny ranomasonao eo ka? Aa, tsy misy inona ka. Izay aloha fa velomy ndry. Ao moa mba teneno amiko izay mahazo anao e! Vonona hanampy anao araka izay vitako anie izaho raha mila fanampiana ianao e! Tsy mila fanampiana akia aho fa misaotra. Ary veloma aloha e! Rahampitso mihaona any am-piasana a! Non Seta a! Ao tantarao amiko eto mihitsy aloha izay mahazo anao haingana. Ny entan-jaraina anie mora zaka e! Aa, fa inona anefa aloha no tena idiran-dry amin'ny fiainako e? An? Valio aho. Tsy mety amiko ny mahita anao rakotra alahelo ohatr'izao ry Seta a! Jereo anie ianao tena lasa nahia kely mihitsy e! Ka ao moa tantarao amiko izay nahazo anao e! Ao moa e! Ka tena vonona ny hanampy anah ary ve izany ianao io e? Vonona ho azy za a! Ka zao ary le olana e! Tantarao ary. Zany ve lesy? Ee, zany ny zava-nisy e! I Onja sy Njiva nefa efa tena ela be reny no niaraka. Hay! Ie, tena mikasa ny hivady mihitsy aza izy roa reny ko. Andriamanitro o! Maty ary fitiavako saika diso fiantefa. Ao aloha mangina e! Inona ary ity lehilahy be ranomaso be ity? Ka mafy loatra kosa ange akia e! Tena mafy ange izany e! Ao moa fa za mbola eto fony nitia anao e! Dry, manenana anah indray izy ity marina. Nefa miala tsiny aloha ry Seta fa tiako loatra ianao an! Tsy avelako ho lasa n'iza n'iza izany ianao. Ary aleo aloha za hiresaka amin'i Njiva rahampitso dia amboarina tsara ny tetika rehetra dia samy mba mitazona ny azy avy eo. An, ka ahoana? Voky ndry sa mbola ampiana ny sakafon-dry? Tena ok izay fa tena voky ary se a! Zany e? Dia tena misaotra betsaka a! Afa-po tsara zany a? Ie, tena afa-po be mihitsy ka! Ary ao amin'izay aloha atomboka ny resaka fa ela be rangaha zany a! Ieny e, tsara aloha rehefa afa-po ndry e! Fa za nefa zao mbola tsy afa-po ko. Dia ampio ary raha mbola tsy afa-po ianao e! Io njô? Ahoana ary se? Ataoko ahoana re izany ny hilaza azy e? Teneno re a! Teneno fa mihaino anao aho. Ka mahasadaikatra be nge le izy e! Ao moa teneno fa tsy maninona e! Aleo rangahy ho tenenina fa ze lalany ihany lalany a! Ka zao ary Onja a! Tia anao aho. An? Zany hoa. Hum. Tena tsy nampoiziko indray izany a! Ka izany no marina ry Onja a! Raha tsy tanteraka ny anao Seta dia tsy aleo ve manitsika ny tanterahana e? An? Humm, dia ahoana re izany e? Eo moa ki mba valio a! Ka tsy izany fa. Humm, tena tia be an-dry nge aho e! Ary vonona ny hitia an-dry mandrakizay mihitsy. Ka. Aza ampiana akao aho fa tsy aza ampiana kazana intsony moa e! Aleo ary aloha za handinika tsara raha mety e! Dia amin'ny lahady za manome valinteny anao. Tena marina? Tena marina izany ka! Dia andao amin'izay ary aloha tsika handeha fa mandroso hariva koa izany andro izany e! Dia handeha sahady kosa ve ki tsika? Ka efa hariva anie ny andro e! Sady neninay mitaitaina be vao hariva be vao tonga ao an-trano. Ndao ary e! Tsika angamba eto izany dia samy lasa sa ahoana? Za mantsy mianavaratra moa ianao mianatsimo? Tsy maninona izany ka! Hay! Ka raha mety amin-dry dia ao aloha mba asiana oroka kely anankiray fotsiny. Ka menatra be anie ahy e! Ao moa fa tsy maninona izany io e! Ao ary e! Mouah! Ho lasako ihany izany ry ry manja kely a! Zaho kosa ve moa dia omena fotsiny an'i Raseta e? Hum, tena tsy mety an'izany kosa a! Mamy be izy teo e! Mahatsatso be. Andray kosa e! Ao moa mba averina kely indray mandeha a! Ao ary dia andao amin'izay tsika handeha ka! Ao ary. Mouah. Fa mbola taiza no alina be ndry vao tonga ry Onja a! Zany raha tsy efa saika nivadika anie ko marina an! Humm ka mbola tafahaona tamin'ilay olona miaraka amiko ary Neny a! Dia mbola mifampiresaka sy mifanazava tsara izay. Hay kosa! Dia rahoviana hono izany izy no aty an-trano? Mbola andamindamina programa hono izy ry Neny dia ho hita eo ihany a! Hay! Ka andana ary aloha ianao misakafo fa maika hatory e! Za efa nihinana fa tsy andriko intsony ianao ko! Za ry neny efa tena voky be a! Tany amin'ny resto anie izay no niresaka dia sady nisakafo e! Zany? Ka aleo zany aloha hohaniko ny anjaranao ko! Ny ahy ohatran'ny mbola tsy feno tsara ny kiboko ko! Neny koa izany! Mandehana ry neny a! Dia eo am-pandriana aho miandry an'i neny a! Eny re anaka ô! Izany lainga lazaiko an'i neny e! Mba inona re izany ny azo ilazana an'izao fiainam-pitiavako izao e? Seta mba nantenaiko io efa manan'olon-tiana hono dia tsy mety amiko. Sady tsy tiako koa izany maka ny anjaran'ny hafa izany e! Njiva le efa saika hanao an-keriny ahy indray aho no nivaky fitiavana tamiko androany. Dia iny ve izany no entiko aty amin'i Neny e? Tsy maintsy hoe iny moa izany ko. Dia ahoana lesy Raseta a? Manahoana ny ankizy any e? Manahoana ny ankizy any ny loha be an'lah. Tena bandy tsisy ilavana azy mihitsy ity. Raha ny hatezerako no ampihariko amin'lah angamba dia ataoko mihantona eny ambony fil ny jirama any ialahy vao mijanona. Fa angaha hono mivadika amao zany sety e? An? Toa anontaniana tsy mamaly akory. Hita hoa! Tsy moana aho fa tsy te hiteny fotsiny e! Dia maninona anefa raha hiteny ialahy na tsy hiteny e? Na ndana mihitsy aloha misotro jus papay ka! Reny izao mantsy ny hitako hoe maha calme an'lah ko! Tsy hiady amin'lah letsy ry Njiva fa aleoko mangina. Na hiady aza angaha moa elah maharesy ahy ein? Fa nareo ve efa lasa gaigy e? Sa efa mpitsapa kely ve tsika mitsam e? Olon-dehibe reto ve rangah ohatran'ny zazakely e? Ka lery ohatran'ny ohatran'ny hoe mafy be izany lery dia ohatran'ny mitsapatsapa ko! Mangina hoa! Ao letsy iny écouteur an'lah iny mba indramiko aloha ry Seta raha mety a! Ny anah ohatran'ny simba. Ty ary kia. Dia rehefa avy eo ihany dia omeo ny ahy fa ilaiko a. Eny lesy a. Hita mihitsy hoe bandy voadona le sety ty. Jereo nge raha tsy ohatran'ireny akoho vao mibarika ireny ny paoziny e! Marina moa. Ary toa samy nangina tsy nisy niteny intsony indray reto izy. Ka ze mangina hono volamenako. Sh! Aleo mangina dia mbola tsy mihenjan-droa ny tady e! Izany koa no tena fahendrena e! Ary andao handeha amin'izay fa efa miditra tsika. Njiva a! Hein? Mba makanesa kely ao amin'ny biraoko rehefa avy eo. Ok ok. Alao afaka adiny iray eo aho mankany e! Hein? Tsy olana izany e! Mety foana. Sûr. Oadray! Ary tena adinoko ny naka an'le écouteur tamin'ny haingo teo a! Alaiko any vetivety aloha fa ilaiko ka. Ary ohatran'ny misy olona miresaka aminy ato izany fa aleo miandry vetivety. Ka inona ny ilavan-drihana ahy? Misy resaka tena important be resahako an'lah zay lesy a! Ka tonga dia resaho ary e! Nefa resaho moramora ihany fa ny rindrina aza hono manatsofina a! D'accord e! Inona tsara izany zavatra resahany ao izany? Aleo hoe henoina tsara eto aloha. Zao lesy a! Hein! Seta tsy mahalala n'inon'inona akory a! Dia mora tamiko ny niteny anazy hoe efa ela elah soa njany niaraka, dia efa hiroso amin'ny fanambadiana mihitsy aza. Ka na i Onja koa aza ange tsy mahalala n'inon'inona e! Dia efa miaraka ve zany nareo? Euh, amin'ny lahady hono izy no manome valinteny ahy. Za anie tsy tia an'iny zany e, fa ho potehako fotsiny iny dia ariako any avy eo ko ndry nga tsy mahalala ahy e! Lety e! Fa maninona rangahy raha atao matotra anie nareo a! Dia mba mora azoko amin'izay ny fon'i Seta. Tena tiako anie lesy Seta iny e! Sady Onja koa tena manja kely rahateo. Mbola sarotra be ki izany hanao fitiavana matotra amin'iny izany a! Ny ahy aloha izao a, manala azy ihany de zay! Sipa matotra kely iny ve letsy dia hanaiky ataon'lah fanalana azy fotsiny a! Ko raha tsy adala izy ko! Ssss manja ve kisy ohatran'ny rindra a! Nefa azoko ihany! Mafy loha tsisy ohatran'ny domoina nefa azoko ihany koa! Ka zay kala malemy paika kely iny ve e! Rahampitso ihany iny de tonga de lasako manontolo! Henjana aloha elah ty e! Hein! Ka zao ary aloha no andeha ataontsika e! Mihaino an-dry ary mibandy e! Aleo mba ho azoko aloha Seta a! Zay elah vao manara-an'iny raha mety! Satria mantsy a! Satria? Sendra mitady an'i Seta eo izy vao ary la demi bonheur eo ko! Marina izany e! Ok ary efa zao an! Omeo top fotsiny ary efa lasa ndry Seta. De mila mihetsika haingana koa nef ndry fa za tsy de milalao sipa ela loatra an! Sûr sûr mihitsy e! Ao fa tsy de ela be de lasako hamongadina iny. Andriamanitro! Kay izany ndreto no tena fototr'izao sedra mahazo anay sy Onja izao a! Ah! Aleo aloha hiala eto haingana aho fa sao tratra eto e! Any amin'ny birao aho mandinika izay tokony hatao. Hum! Soa ihany fa azoko feo daholo ny resany teo. Alao handeha aloha. Tsy maintsy hitako ndry androany ry Onja. Eto aho no hiandry an-dry ary tsy hihetsika eto aho raha tsy mahita an-dry androany. Eh! Rahampitso moa izany ny hamaliako an'ilay fangatahan-jiva? Enga anie iny mba tsy ho hitako aloha androany fa tena midobodoboka be izany foko izany a! Odry! Fa tsy le seta be ve itsy antsisin-dalana itsy e? Manjombona be izy izany a! Dia ahoana re e? Hanantona eny ary ve aho? Nefa aleo rangahy handefa sao hanondrana eo io ka. I Onja! I Onja! Andraso kely vetivety anie e! Lety e! Mbola hitany ihany aho. Fa mbola inona ihany neny ity e? I Onja! I Onja! Betsaka akia ny zavatra tiako lazaina anao a! Eo ny vetivety fotsiny e! Ny voalohany amin'izany dia naninona ianao no lasa mandositra anà foana? Aa tsy handany andro aminao eto aho ka! Zay veloma! I Onja! Inona e? I Onja! Zao ary e! Raha tsy afaka ny hihaino anà intsony ary ianao dia hanao veloma anao aho e! Dia izao no hafatro an! Aza mitaditady anà intsony ianao aorianan'ny rahampitso an! Izay fa veloma ianao e! Seta, andraso kely aloha. Azafady ary raha nahatezitra anao ny zavatra nataoko e. Tena miala tsiny Seta a. Fa inona ary aloha ilay resaka tianao atao amiko fa maika e? Tsy hiresaka betsaka aminao aho akia fa mba miangavy anao fotsiny aho a. Nefa. Ela be izany e! Fa ao mba henoy kely aloha ity horonam-peo ato ity dia anjaranao sisa ny mandinika azy avy eo. Aiza ary e? Andriamanitra ô! Tena lehilahy sy vehivavy tsy vanona! Dia izay kia. Velomy ndry dia mahita soa izay ho anjara ary e! Seta a! Andraso aloha. Huh! Njiva! Zao zany ry Onja le hoe boloky la oma botseva ka mamy ny etsy moa f'iny eroa a! Tena lehilahy tsy vanona raha ianao ry Njiva a! Tena tsy vanona e! Zany nga hono ny fahitanao azy an? De inona le maha tsy vanona ahy aloha e an? Sa mail inona teo ndray io lesy e an? Mail inona teo io olo ty Aiza aty kay saika ho ataonao kilalao fotsiny? Dia vitanao mihitsy ny nampandradrisa ny saiko sy ny foko ary ny fitiavako! Matesa raha lany ianao. Ha! Mirediredy ve kala ratsy ty sa ahoana e? Sipa maivana kely io tiako mba miseho be vava. Samy mitady an! Eh! Za eto lehilahy mitovy hery amin'lah ry njiva vonona a! Fa tsy io vehivavy io nanaparan'lah ny maha voay an'lah eo a! Tsy raharahako lesy zany a! Sh! Ela be rangaha zany fa samy aloha tatazo e! Zany ary ny valin-kafatra e! Kay le dia maty hafananako marina fa kay! Fa ahoana zany mamely tampoka e hein? Zany koa letsy ny fanampiny a! Bandy maivan-doha vehivavy nanaparan'ny lahy hery. Maty ah! Tsy naninona ve ndry ry Onja? Tsy maninona ka. Andao tsika aloha hiala teto ka. Andao, andao haingana ary e. F'nareo koa ve tezitra sa ahoana e? Toa miditra tsy mandondona mantsy ko. Ie, tezitra mihitsy aho. Aiza ny écouteur-ko? Dia ze écouteur sendra adino ve letsy no mahatonga an'lah tezitra ohatr'izao a? Ssss! Tsisy idiran-tena koa rangaha zany a! Antray! Mba asio fanajana kely kosa aloha a! Ato amin'ny biraoko anie ianao e! Ka tsy raharahako izany e! Dia vitanao ve ry Seta ny manao teny marary sy mafy amiko ohatr'izany a? Ie, fa ahoana moa no tsy ho vitako e? Tena sy le njivan-doza iny aza nahavita namotika ny fiainam-pitiavako nahoana no tsy hahavitako an'izany? Tsy azoko tsara koa anie le tianao ho tenenina e! Dia sahanao izany ny miteny hoe tsy namotika ny fiainam-pitiavako ianao? Seta a! Esory ihany rangahy ny tanana fa mahasoso-paty a! Sendra felahako hoe kala mpiatsara velatsihy ity a! Fona moa Seta a! Mety am-pitiavana anao mafy anie ny foko e! Nefa tsy hitanao akory izany. Tsy mialà ianao e! Dia vahaolana farany hitako sisa dia nandrava fiarahanao sy Onja. Fo namoy e! Dia ireny ny zava-nitranga. Fo naseta a! Dia tena vehivavy tsy vanona. Eo ianao fa lasa a! Ary tatazo amin'ny vera ny ranomaso fa sao latsaka amin'ny taratasy iasana ka ho bedy eo ianao. Seta! Mifona moa e! Seta! Seta! Ndry izany hasambarako fa lasako ihany ilay malalako. Na dia natopatopan'onja aza dia tonga eto an-tratrako ihany ianao ry Onja. So angaha lasa poeta hono ny malalako ka? Tsy hoe lasa poeta akia fa mba sendra nisy aingam-panahy tampoka izany a! Izany ve malala? Eny akia. Za io zao tena efa namoy fo nge e! Zany e! Namoy fo aho fa hoe lasa nisidina le zana domoinako fa ary elatra. Aza mampime hoa! Fa zao tokoa Seta a! Eny hoa rahavako. Zahay anie ry Seta ka olona sahirana kely e! Dia maninona? Ka sendra tsy mendrika anao akory aho. Fa angaha hono izany ny harena no tiaviko fa tsy ianao ka! Ka sendra anie ka! Aza tohizana intsony ry Onja a! Tsy ny vola sy ny harena no tiavina sy fadiana ange e! Izany e! Fa ianao olombelona nekena sy lembany fidiana. Ka na manana ianao na ory dia ho tiaviko hatrany satria niaretako ireo sedra nampahory sy nandatsahako tomany. Drii. Ka esory re ny tahotra e! Fa efa eto ary tiana vonona aho ny hampivoatra le ngidim-pahoriana. Izy any dia tena mahay e! Fa raha tena vonona ny hitia anah marina ary ianao dia andao any aminay e! Tena vonona ny hitondra anah any ve ianao? Tena vonona aho ka! Hay! Ka aleo ary rahampitso atoandro ihany dia ho any aho e! Dia aiza aho no tsenainao? Tena ho any ve ianao? Ieny hoa chérie a! Hay! Aleo ary ianao eo amin'ilay toerana saika nandomanao anà tamin'iny no tsenaiko e! Tsy dia lavitra eo mantsy ny tranonay ko! Ok ary e! Tiako moa io njo ô! Ie! Za koa tena tia be anao. Ao asiana oroka kely ary e. Ao ary e. Mouah. Humm! Tena manadio anie izany zanak'i Neny izany e! Sady miramirana ery izy an! Ie ka, hisy vahiny ho tonga anie eo ry Neny avy eo e! Izany ve ki? Ie! Ka maninona re no natao tampotampoka be ohatr'izany e? Ka adinoko ny teny an'izany an'i Neny omaly hariva ko! Fa ndana izany aloha ndry mandeha mividy vary sy laoka. Misy vola akia ao ambanin'ny ondanao dia izay ho entina Dia izay laoka tena tianao indrindra vidiana any. Eny ary Neny a! Dia merci beaucoup Neny malalako a! Mouah! Ndry! Tena sambatra ery aho mahita an'ilay zanako miramirana marina an! Neny ô! Aiza ianao fa tonga izay sy ny vahiny e! Ampandrosoa izy ry anaka a! Ao mandroso ary ianao e! Somary tsotsotra kely aty aminay a! Aa tsy maninona re izao a! Izao ange ilay hoe tsotsotra fa manankarena fitiavana e! Ianao koa izany e! Marina izany ko! Miarahaba anaka! Dia tonga soa ato aminay ianao e! Ie, miarahaba tompoko! Dia misaotra betsaka nandray am-pitiavana e! Andriamanitra anie hamaly fitia anareo mianaka. Dia misaotra anaka. Ka inona hono izany izato anton-dia sy ny vaovao nentinao e? Ny anton-dia moa izany dia misy tokoa ry Neny a! Ka ambarao ary fa vonon-kiainanao izay mianaka e! Eny ary e! Raha mba te hahita ny ambadika tsy tsinjon'ny maso hono ry izy mianaka dia mianika ny avo mba hitazana azy e! Ary raha mba te hifidy ny lohany hono dia tsy atao mampatahotra le mivandra. Zany a! Fa raha mba te hahazo ze olon-tiana kosa dia mitety tanàna mandom-baravarana. Ka dia tonga eto aminareo mianaka ny tenako satria ato aminareo no misy le domoina malemy paika. Izy io no nambabo loatra ny foko e. Dia tonga ary Neny a! Hanao ny savaranonando ka marik'izany sy ho fanajantsika ny fomba maha Malagasy aloha dia indro misy valopy iray izay ho atolotro. Izay antsoina hoe savaranonando e. Eny anaka, tsy mahay mandaha-teny be ohatranao aho fa satria vehivavy moa ny tena. Fa kosa raha ato amiko no angatahanao voninkazo hataonao ravaky ny zaridaina dia tsy maintsy manontany tokim-pitiavana avy aminao aho. Ka fitiavana manao ahoana no itiavanao an'ny zanako hono? Eny ary ry Neny a! Misaotra anao amin'ny fanontaniana fa tsy mety tokoa mantsy raha mihinana am-bolony fotsiny. Raha ny fitiavako an'i Onja ry Neny dia fitiavana ho an'ilay tiana ary hizozoako amin'ny fanambadiana. Izany an! Fitiavana mandrakizay tsy hasiako fetra fa ho ampanjakaiko amin'ny androko rehetra e! Dia ohatr'izany ny fitiavako azy. Ah! Dia misaotra anao ry anaka amin'izany toky omenao izany ah! Ary aza manahy ianao fa tsy za velively akory no andeha hitsangako fefy na hitsivalako hidin'ny fitiavanareo fa ny an'ny teniko hatrany aloha dia mahaiza mifanaja, mahaiza mifandefitra e! Dia tso-drano anareo Neny rankizy ah! Dia tena misaotra betsaka re ry Neny a! Misaotra ry Neny malalako tamin'izay rehetra nataonao ahy. Dia isaorako sahady koa ianao ny amin'izay mbola ho ataonao e! Tsy misy isaorana re izany anaka a! Ary eo aloha nareo roa fa ndeha hikarakara sakafo kely aho a! Eny ary e! Seta a! Ahoana akia? Tena sambatra be aho manana anao. Izany a! Nandresy tsika! Resintsika ilay sedra sy sakana mibahana ny lalantsika. Faly aho e! Tena faly satria tojo ilay anjaram-pitiavako ihany. Anjara voasedra ny antsika roa malala a! Ary enga anie mba tsy hisy sedra mafy ohatran'ireny intsony mandrakizay e! Sa ahoana hozy ianao? Ie, izany mihitsy ka! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Anjara voasedra. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'ny finiavana, Tovo, Tsiry niaraka tamin'i Salohy ary Miray. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.